Ny efapolo isan-jaton'ny safira manerana izao tontolo izao dia avy aty amin'ny tapany antsimon'i Madagasikara avokoa, saingy tsy mahazo ireo tamberim-bidy anjarany entina mpandrosoana ny fiainan'ny mponina ireo kommuna misy fitrandrahana. Vahaolana entina fitondram-panjakana ny fanantonany ny fotony amin'ny alalan'ny fametrahana birao misahana anarena kibon'ny tany. Anisan'ireo nahazo izany ny teto sakarasy androany lakaka, ka noho izany dia tsy voatery miazo amin'ny fianaran-tsosotolo iarintsony izy ireo amin'ny fikarakarana ireo antota taratasy. Mbola anao mafisan'ny ministra misahana anarena kibon'ny tany sy ny solitany Henri Rabaranjaka fa tsy anasazy akory ny antom-pisian'ireo birao ireo fa hanoro lalana ny tsirairay mba ho tena ny malagasy tokoa no hisitraka ireo arena misy ao aminy. Manankaren'ny Madagasikara dia tokony vahoaka misitraka ny arenany Madagasikara. Ny ankoatran'izay dia resaka be antony fisiny itony a, miaro anareo indrindraindrindra, hiaro anareo amin'ny lalàna, ary rehefa mametraka nyity brao na administration minière ity ny tenanay, dia tsy hoe apetraka fotsiny ohatran'izao fa tonga dia efa misy olona hiasa ao. Zao voalohany zao zany dia ny teknisianna sy ny polisy de mine no ao a, fa vetivety a, dia tsy maintsy tonga atsika miaraka ao koa ireo ao amin'ny BCMM sy ireo ao amin'ny agence ny nationale ny volamena izany. Ankoatr'izay dia anomboka ny 23 ny volana oktobra ho avy izao any Vato ny foara lehibe voalohany momba ny arena kibon'ny tany mba hahafahan'ireo mpitrandraka isan-tsokajiny mitady lalam-barotra vaovao eo amin'izay atrehtraisam-pirenena.